Miaraba tompo klasy tompo vavy tonga soindray atao anatin'ny fandarana alalino. Ny tontolon'ny fizahantany ao amin'ny nosy Sainte Marie indray no entina aminao atao anatin'ny fandaharana. Inona ny zava-misy ao amin'ny nosy Sainte Marie amin'izao fotoana izao? Raha ny fizahantany no resahana. Ity sehatra ity izay isany mampidibola vahiny ao an-toerana. Inona ny paikady hoentin'ny tompon'andraikitra ahafahana mampitombo ny isan'ny mpizahantany tonga any an-toerana. Inona ihany koa ny anjara andraikitra ny tsirairay avy ary mpitondra fanjakana amahana ny olana misy any an-toerana. Inona ny sakana tsy ahafahana mampitombo ny isan'ny mpizahantany mitsidika ity toerana ity. Rafitra maromaro no mifandray ahafahana manatsara io sehatra io ary mila finiavana sy fahavononana izany na eo amin'ny foto-drafitr'asa indrindra fa ny fametrahana paikady maharitra hitondrana fampandrosoana. Manasanao ary anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Sainte Marie, nosy kely iray ao amin'ny faritra Andalanjorofo ao anatin'ny faritanin'ny Tomasina. 5 kilometatra miala ny Soanarano Vongo no misy azy. Fomba roa samihafa no ahafahana mihazo an'i Sainte Marie na ihany koa antsoina hoe nosy Bora. Voalohany amin'izany mandeha fiara, miala avy ao Tomasina, mihazo ny lalam-pirenena fahadimy ary tonga ao Soanarano Vongo. Avy eo indray vao miampita sambo izay maharitra adiny iray na adiny iray sasany eo. Faharoa indray kosa miainga avy eto Antananarivo mandeha fiaramanidina ary tonga ao Sainte Marie na ihany koa avy ao La Réunion mihazo an'i Sainte Marie. Raha iverina antsika ny lalana voalohany izany hoe miala ao Tomasina, mihazo ny lalam-pirenena fahadimy ary tonga ao Soanarano Vongo, avy eo miampita an'i Sainte Marie. Sakana iray mampiana ny mpizahantany ny fiampitana avy ao Soanarano Vongo mihazo an'i Sainte Marie. Tsy manaraka ny fenitra ny foto-drafitr'asa eo amin'ny Seranan-tsambo ao Soanarano Vongo, hany ka miteraka fahafatesan'olona indraindray. Amin'izao fotoana izao efa miroso amin'ny fametrahana toeram-piantsoana vaovao ny fanjakana. Zava-dehibe amin'ny Soanarano Vongo zany le resaka fagnamboarana le port amin'ny Soanarano Vongo satria voalohany indrindra amin'ny resaka le fiampitany ny olona avy amin'ny rahavavy, nosy rahavavy namanay avy Sainte Marie aloha anankiray. Satria ao dia tena miteraka problème be amin'ny embouchure eo Soanarano Vongo io zany. Kanefa ny Soanarano Vongo Sainte Marie mifanakaiky fiampitana zany mba tsy be ny fandaniana ataon'le olona avy any ka tsy azo elana mihitsy ny fiampitana. Ka raha ohatra koa nahita ny hevitra anamboatra an'iny fitoram-panjakana zay efa nangatana efa ela dia anisany faly dia faly zay Soanarano Vongo. Ny antony dia tsotra. Eo ny resaka hoe fianavotana ny namana avy any Sainte Marie. Eo ihany koa ny fiakaran'ny toe-karena aminay raha ohatra ka vita zavatra io. Satria miteraka asa be dia be ho an'ny tanora raha ohatra ka vita le port zany. Avy eo ny risque amin'izay fotoan'izay tsisy tsony zany ny risque amin'ny ireo bateau rehetra na mpitondra entana zany na mpitondra olona zany azo antoka fa tsisy olana zany zany. Iray amin'ireo faritra be mpitsidika i Nosy Bora noho ny fananany ala miroborobo, ny tora-pasika tsara sy azo antoka ary indrindra ny tantarany sy ireo vakoka isan-karazany. Ankehitriny lasa toerana tsy maintsy tsidian'ireo mpizahantany raha tonga eto Madagasikara no Sainte Marie noho ny akantony. Tombony lehibe eo amin'ny lafin'ny toe-karena indrindra fa ny fizahantany no hita aoriana ny fahavitany ity Seranan-tsambo vaovao mihazo an'i Sainte Marie ao Soanarano Vongo ity raha ny fanazavana. Voalohany indrindra moa raha ohatra koa mijanona amin'izao io na hoe tsy amboary ny zavatra io ny faty olona dia tsy maintsy misy foana, tsy mirary olona ho faty akory sanatry ny vava. Fa rehefa indray hitanao fa ny toetrandro miovaova raha sy tampoka ny andro dia zay zany le loza zay. Eo moa ny fitaovana le mpandraharaha moa amin'izany ny sambo dia fa be dia be ny letika ao zay. Eo ihany koa resaka fizahantany tsy betsaka ny fizahantany tonga any Sainte Marie nefa ny azy fa Sainte Marie anisany hoe nosy rahavavy akaikinay zay village touristique tena manana maha-izy azy eto Madagasikara. Ny vazany efa tena mpandeha avion foana fa ndraindray mandeha sur terre zany ny miveo mandeha amin'ny ranomasina mety mahafinaritra azy kokoa. Dia kanefa moa noho ny zavatra tsy ara-dalàna le kaitsika dia mampiena le isan'le olona tonga any amin'ny jery fizahantany zany. Isan'ny fomba faharoa
ahafahana miazo any Sainte Marie ihany koa ny fandehanana fiaramanidina miainga avy ao Antananarivo mankany Sainte Marie na ihany koa avy any amin'ny nosy La Réunion mankany Sainte Marie. Mampitary anareo mpitsidika sy roapona nefa ny falafosany sarandalana. Na izany aza, andraindray ny roapona ihany koa ny anokafana ny serana am-piaramanidina eo amin'ny setry ny iraisam-pirenena. Sainte Marie moa zany nosy ara-pizahantany. Izy sy nosy be anisan'ny destinataire touristique misarika fizahantany raha eto Madagasikara ny resahana. Fa ny olana tegna mbola andrasana amin'ny gouvernement voalohany manana olana zay amin'ny resaka zotro apitaterana na an-dranomasina zany na anabakabaka satria nosy zay any ka rehefa tsy mandeha ny ranomasina tsy mandeha ny mpizahatany. Ny seranam-piaramanidina tsy international, tsy mitovy ny fasen'ny nosy be zay anisan'ny raha andrendreny vahoaka Sainte Marie ary anisan'ny andrasanay ihany koa amin'ny gouvernement ny hijery ny ahoana ny fomba anomezana ny Sainte Marie aéroport international mba ampitombo sy ampisarika ny mpampiasa vola ihany koa. Amin'izay fotoana zay mitombo ny mpampiasa vola, mitombo ny fivezivezena mazava ho azy fa mandroso kokoa ny fizahantany. Ambody fotatra no commune Ambonivohitra izy Sainte Marie. Rehefa tonga ao Sainte Marie ireo mpizahatany mandray an-tanana avy hatrany ny eo anivon'ny office du tourisme izay miara-miasa akaiky amin'ireo mpandraharaha any an-toerana. Ny andraikitry ny office du tourisme Sainte Marie voalohany indrindra dia manome information ny touriste zay tonga eo aminay. Ny information amenay eto zany par rapport à site touristique zay midy eto Sainte Marie. Raha ohatra te visiter piscine naturelle zareo dia manome information zay mikasika ny piscine naturelle zany hoe tenenina amin'zareo hoe zao daholo ny fady. Satria manko any amin'ny piscine naturelle dia misy fadifady zay tokony arahana zany. Any hoe fady tondrasana lambo, tondrasana alcool, tavoahangy plastique dia zany hoe hitsahana amina kapa koa le plage tsy mety. Dia manome information koa zay raha ohatra ka hoe micentre les sites touristiques zay andehanan'zareo. Ohatra zao hoe any amin'ny îlot sable, any amin'ny îlot sable indray dia tsy mety makany raha ohatra hoe mardi ou jeudi. Zany hoe toya fotoana fady. Dia ny asanay koa zany ankoatran'izay dia miorienté ny touriste raha ohatra ka mbola tsy nahita hôtel izy dia zay ato zany manome choix-njareo hoe ty dôly ny mety aminao arakaraka ny budget anao. Ankoatra ny eo anivon'ny office du tourisme, iray amin'ireo mpisehatra avy eo anivon'ny toeram-pandraisam-bahiny eto Sainte Marie Elodie Marovavy miandry ny fahatongavan'ny vahiny eto amin'ny seranantsambo no asany ary manolo-kevitra sy manoro lalina ireo vahiny. Hôtelier zay dia mitena client, mitena vahiny satria Sainte Marie île touristique dia mitena touriste surtout dia manome carte, mizara carte hôtelier dia mandray anjareo voalohany indrindra magnano bienvenue dia avakeo magnamia carte amin'izay le client, amin'izay le touriste tsy very eto Sainte Marie surtout amin'ny resaka hôtel restaurant. Zay zany samy manana ny hôtel ananjy. Fa le asanay rehefa tonga amin'ny port aketo mitovy, samby mandray client dia samby magnano publicité ho an'ny touriste ho an'le hôtel-ny tsirairay avy. Ça fait zany samy magnamia, samy propose ho an'le touriste hôtel izy dia sady restaurant. Ho an'ny Elodie manokana ohatra, nandritra ny 7 taona no efa nanaovany ity asa ity. Ny lafin'ny fitaterana no nambarany, fa teboka iray lehibe mila tsaraina eto Sainte Marie. Manomboka ny tegna saison, haute saison zany manomboka mois de juillet, août, septembre, dia octobre misy saison morte kely, creuse kely, dia avy eo amin'izay izy mireprendre izy mois de décembre. Fa ny tegna misy touriste mois de juillet mandritra ny festival des baleines dia juillet, août, septembre. En général par mois za mahita client eo amin'ny 4 akeo satria matetika me zany le touriste tonga efa misy réservation amin'ny hôtel fa tegna hoe rara le olo hoe tsy mahita mbola tsisy hôtel. Ny hagnatsarana ny touriste zao dia le resaka moyen de transport satria igny le tegna mampimenimeny anjareo hoe le fomba fahatongavana Sainte Marie.
Miara-miasa amin'ireo mpisirady ihany koa ny ao anivon'ny ofisy amin'ny fitondrana ireo vahiny maritra ny fitsidiana izay ataony izy ireo. Ny fiara-miasanay indray zany par rapport amin'ny guide touristique zany zareo efa manana association atao aminay guide mirindra. Zay ny anaran'ilay association zareo. Guide mirindra reo zany fitambaran'ny guide zay eto Sainte-Marie. De rehefa misy ohatra misy client tonga atao aminay zany hoe andeha visiter site touristique de miantso ny président ny mirindra zay association mirindra. De izy zany dispatcher amizay après hoe zao daholo no afaka mandeha am'le fotoana zay proposé an'le client. De iny moa zany efa vola ho an'zareo satria zareo mandoa adhésion atao amin'ny office. Par an zareo mandoa 100 000 ariary atao amin'ny office. Ny délégation'ny fitaterana ny fizahantany ary ny famantarana ny toetrandro no misolotena ny ministera any an-toerana. Izy ireo izay misana ny fampanderan-draharaha eo amin'ny setry ny fizahantany eto amin'ny nosy Sainte-Marie. Manoro hevitra izay opérateur touristique na mpandrara ara-pizahantany amin'ny izay manana etaeta anokatra trano fandraisam-bahiny na trano fisakafoana na ireo olona maniry hiseradia eo amin'ny lafiny fizahantany na ny antsoina amin'ny teny baiko hoe guide touristique. De ato zany misana ny antota taratasy rehetrarehetra manoro hevitra inona no zavatra ilaina raha toa ka te hiditra amin'izany sehatra matianina amin'ny fizahantany zany. Anisan'izay koa ireo prestataire de service no ilazantsika azy na ireo mpampanofa fiara, mpampanofa moto sy ireo manolotra service na tolotra amikasika ny fizahantany. Ato aminay zany no manoro hevitra hoe inona daholo ny antota taratasy ilaina de rehefa feno moa zay dia miditra amin'ny sehatra alefa any amin'ny ministera zany de ny ministera amin'ny foibe no mamerina le taratasy rehefa vita de anjaranay no mampafantatra ny tompon'le établissement hoe vita ny lafiny administration. Maromaro ny sakana tsy afana mirosa amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fizahantany na avy amin'ny vahoaka na eo amin'ny lafiny fototrafotrasa. Ho an'ny Sainte-Marie manokana ohatra manodidina ny 1000 isan-taona eo ny mpizahantany tonga eny an-toerana. Eo amin'ny resaka capacité d'accueil na ny trano fandraisam-bahiny mbola manana olana ihany koa Sainte-Marie zay mihitsy ny mahatonga zay miteny hoe miantso ny mpampiasa vola ho tonga ty Sainte-Marie satria mbola malalaka ny tsena raha eo amin'ny seritra ny ara-fizahantany fa saingy ny ressources humaines na ny hoe fiofanana amin'izao moa zany nisorana ny fitondram-panjakana fa efa miala any ny fananganana ny centre de formation touristique et hôtelière zay isokatra Tsoatsy ka mirary zay amin'izay sehatra zay mba tena ho fizahantany mifamaly amin'ny filan'ny ponina no fizahantany misy eto fizahantany manala ny tsy fanananasan'ny tanora satria misy an'izay koa ary fizahantany lavitra ny fizahantany mamoa fady. Fa ankoatra izay miandratra tamberina ndraikitra avy amin'ny mpitondra sy ireo mpiantsehitra amin'ny setry ny fizahantany ihany koa ny mponina ny an-toerana ahafahana manatsara ny tanàna amin'ny lafiny maro samihafa. Hoentina ihany koa isarena bebe koa ireo mpizahantany. Raha i Sainte-Marie manokana ny koragniny amin'ny sehatra fizahantany zay dia mandroso fa ny mpandalaovany fa mpizahantany a Sainte-Marie dia mbola tsy mipaka tanteraka agny amin'ny vahoaka tsiraikiraiky dia miezaka zany ny tompony ndraikitra isany ambaratongana amin'ny fotoagna koragnantsika io ny akory ny afahana azahoany tsiraikiraiky ny tombony fandalaovany ireo vazaha sy ny mpizahantany na zareo agnatin'ny sehatra national na au niveau international. Raha hatreto aloha ny olana misy zany le tegna olona miaigna tanteraka agnatin'le izy no mahita tombony fandalaovan'le vazaha fa le vahoaka zay tsy miaigna agnatin'le izy fa miaigna eto Sainte-Marie nefa hita moa zany maha touristique i Sainte-Marie dia ny vidin'ny mpiainana somary misy par rapport ny agny amin'ny tanibe agny a Madagasikara. Dia zay raha zay nefa zany le vahoaka miaigna amin'izay fitady volananjy manokana tsisy ifandraisana amin'le fizahantany nefa mijinja ny alafosa vidim-piainana zay amindreo misehatra agnatin'izay raha zay. Tokony isy tamberina ndraikitra mivantana amin'ny fokotany sy ireo vahoaka eny fotony
ireo vola miditra avy amin'ny fizahantany izay. Zavatra anankitelo mila apetraka raha tena toina tratra izay tanjony izay. Ny zavatra voalohany dia hoe mila manana aéroport tsika international any amin'ny faritra misy an'ny tourisme. Ny antony dia ny olona tsy manam-potoana hoe andeha hifindra aéroport foana, zay vao tonga any amin'ny toerana tiany andehanana, ary zay fifindrana aéroport zay lasa miteraka miakatra be avy eo le vidin'le billet zany. Ny faharoa dia ny hoe tokony miaro ny tontolo iainana le projet touristique. Zany hoe rehefa ho avy zany le olona hanao investissement, hanao tourisme, dia tena tokony hoe miaro ny tontolo iainana mihitsy le zavatra atao, fa tsy hoe hanimba an'le tontolo iainana. Dia tsy maintsy safiditra ao anatin'izany ho mazava ho azy hoe miara-miasa amin'le olona any toerana. Le miara-miasa amin'le olona any toerana hoe mba mahita asa le olona, fa indrindrandrindra ny hitako hoe zavatra tsara dia hoe tena misy vola miditra ao amin'le fokontany mihitsy le vola le tourisme. Zany hoe rehefa manao investissement zany le olona avy any ivelany dia mba tena hita mihitsy hoe miteraka zavatsoa ao amin'le tanàna le izy. Tokony mihitsy ao anatin'ny hoe décentralisation eto Madagasikara dia misy ny hetra alohan'ireny hôtely ngeza be ireny tokony hiditra ao amin'le fokontany mba ahafahan'le fokontany mba mivelona, manao école, manao dispensaire, manatsara ny sécurité, amin'izay mba miaina tsara daholo zany na le hôtely mandeha tsara satria arovan'le fokon'olona ao aminy any, na le fokon'olona tena miaina tsara satria misy vola miditra ao amin'le fokontany misy anazy. Isan'ny laharam-pahamehana apetraky ny fitondram-panjakana ankehitriny ny fanatsarana, indrindra fa ny fampiroboroboana ny tontolon'ny fizahantany noho izy mipaka mivantana amin'ny fitombony toe-karena sy ny fanatsarana ny toe-painan'ny vahoaka. Ny taona 2024 ohatra, ny antoka ny 500 ny ari-karena fobe teto Madagasikara, ny tontolon'ny fizahantany teto amintsika. Ny ampiakarana n'isan'ny mpizahantany ho 7 hetsy isan-taona no tanjona amin'izao fotoana izao. Tanjona izay ampitombo ny famoronana asa, ny vola miditra ary ny ari-karena vahobe. Olana goavana iainan'ny setry ny fizahantany aty an-toerana nefa ny sy fananana ivitoerana mpampiofanana misana ny lafi ny fizahantany izay. Ilaina nefa izany ahafahana mampitombo ny traikefa ho an'ireo mpiantsehatra. Ny olana kely aty Sainte-Marie zany tsy fisian'ny fitoerana fampiofanana ireo asa mikasika ny fizahantany. Ohatra raisitsika amin'izany ny seradi, ny serveuse, ny femme de chambre sy ireo asa madinidinika atao anatin'ny toerana fandraisam-bahiny sy ny toerana fisakafoanana. Ka matetika zany ny olona tonga manao investissement aty Sainte-Marie lasa mijery olona va toeran-kafa, fa tsy ny ankizy aty Sainte-Marie no lasa miasa amin'le toerana fisakafoanana ohatra, fa lasa tsy manana safidy zany ny hôtelier, lasa mitady mpiasa avy amin'ny faritra hafa. Ezaka maro araka izany no tsy maintsy atao ahafahana mandray ireo mpizahantany vahiny eto amintsika. Ho an'ny Sainte-Marie manokana, amin'ny mahabe vahiny azy avy any ivelany mitsidika ity nosy ity, misy ny fanaramaso ara-pahasalamana izay tsy maintsy atao any amin'ny serana mpiara-manidina ny an-toerana mba hitandrona ny fiparitahan'ny valinaretina. Eo ihany koa ny fitandroana ny fiparitahan'ny aretina hafa avy any ivelan'ny nosy. Tena entitra mihitsy ny fanaramaso ny vahiny avy any ivelany. Raha eto Sainte-Marie no resana dia misy vol avy any La Réunion intelo isan-kerinandro, ka misy mpiasa amin'ny fahasalamana efa voaofana moa zany no miandraikitra sy mikarakara n'izay zavatra zay dia tsy maintsy misy ny fanaramaso na eny amin'ny fiangana na eny amin'ny fahatongavana. Fanaramaso zay zany dia ny fijerena, ny hafanana. Izay moa zany no fitaovana anana na tsy misy ny valanaretina, misy foana ny formalité moa zany rehefa misy ny avion na ny sambo avy any ivelany dia efa misy mpiasa amin'ny fahasalamana miandraikitra ny hoe santé aux frontières. Misy foana io fanaramaso io, na tsy misy ny valanaretina, fa indrindra moa amin'ny fotoana ny valanaretina zany vao maika tena entitra dia entitra ny fanaramaso zay. Fa ankoatra ny eo amin'ny setry ny fahasalamana, manao ny asa fisavana ihany koa ny ao anivon'ny polisy pirenena ao Sainte-Marie
Amin'ny fanamarinana, ny taratasin'ireo mpizahatany tonga iny an-toerana. Fa ankoatra ireo rehetra ireo, isan'ny olana goavana eo amin'ny setry ny fizahantany ao amin'ny nosy Sainte Marie ary manano satra ny asan'ny mpitandro filaminana ny fiarovana ireo tovovavy malagasy. Ny osoka izay ataon'ireo ray aman-dreny amin'ny fampitomboana ny taonany zanany raha toa ka misy fihetsika mamoafady ataon'ireo vahiny. Resaka tourisme sexuel zany izy io zany tsy dia hoe misy loatra eto Sainte Marie na zany tsy zany ndray zany izy indraindray misy ihany satria zany izy io zany efa karazany hoe fomba manko ataontsika hoe misy moa zany zaza minera mety alefan'ny lera aman-dreniny izy de mitady vazaha satria matetiky zany ny olona ty fa fomba misy le mitady vazaha de igny am'izay zany le fitadiavan'ny vazaha igny zany de igny zany matetiky ndraindray zany no mahatonga le minera lasa miaraka amin'ny vazaha. Fa izy io zany zahay manko zany maha police nationale zahay de matetiky ny copie ihany no afantaranay hoe minera izy sa tsy minera. Zany hoe zany ny tegna matetiky zany na dia hoe araka ny tena teo zahay zany maha police zahay na mpanao enquête zahay zany fantranay hoe ty minera. Fa preuve amindregny raha minera izy zahavana ao amtarehiny de tadiavana copie izy. Rehefa mitady copie zay tonga avy agny zany le copie tonga dia fa mazera ndray le olona de afajanona moka izy amin'igny zay zany tegna mazany hoe zany le zaza zany na dia fa minera izy de agnamboarany le ray aman-dreny copie izy ahafahana mitady vazaha. Na eo aza izany rehetra izany, mbola voatazana hatramin'izao ireo kolotsaina mampiavaka ny nosy Sainte Marie. Isan'izany ny festival Tsolabe, hetsika ara-kolotsaina, manana ny maizy azy izay entina nasongadinana ny kolotsaina antenosy. Ampisahoana amin'ireo vahiny ny akantony izany nosy Sainte Marie izany. Ny volana Oktobra no fanatanterana ny hetsika. Fotoana mampisy ny Zagnaharibe ny trozona mandalo sy mitoetra amin'ny faridranomasiny Sainte Marie iny. Io kolotsaina io no tsy maintsy vozana sy hatsaraina hatrany ka ampahafantarina izao tontolo izao. Ny tanjona tratrarina ty amin'ny taona ty zany moa dia efa nandratana ny kolotsaina Antenosy. Ihany koa zany mazava zany fa tsy misaraka amin'ny fizahantany ihany koa zany ny festival. Eo zany kolotsaina ihany koa fizahantany anaovana an'ity festival hetsika ray anankiray satria efa somary dinodino zany ny kolotsaina taloha. De zay mahatonga antsika manao festival anandratana satria efa latsan'ny Facebook daholo ny rehetrarehetra zao ka mba iarana an'izay zany mba atao zany le festival de voizina tanteraka zany ny kolotsaina amoaka an'ireo mpanao vakidrazana ivoaka ny velany de hoe mpanakanto ihany koa mba ho lasa mpanakanto maventy karaha reharehany nosy bra. Zava-dehibe ho an'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina ny fanampina ny hetsika tahaka izao ho fampiroboroboana ny kolotsaina mampiavaka ny faritra tsirairay avy eto Madagasikara. Eo ihany koa ny fisariana ny mpizahatany any amin'ny nosy Sainte Marie amin'ny alalan'ireo hetsika ara-kolotsaina maro samihafa. Ny fampivoarana, ny famohazana ny kolotsaina. Anisan'izay ny festival Tsolabe to anisany manandratra. Variagna zateo hoe ay manana mpagnano vakidrazana maro be Sainte Marie. Nambara teo manao vendoadarany fampivoarana ny kolotsaina ny ministera ny serasera sy kolotsaina. Anisan'ny zany ty festival Tsolabe. Anjaran'ny tsirairay
Indrindra fa ireo mpisehatra voakasika amin'ny vantana mahakasika ny fizahantany araka izany no miara-mijery ny vahaolana ary miezaka manatanteraka izay tandrify azy ahafahana manatsara ny fizahantany eto amintsika. Tsy ny fizahantany irery ihany no mihatsara raha misy ny fiarahamentana sy ny fifanomezan-tanana miainga avy eny anivon'ny fiarahamonina. Afaka mivoatra ny fiaram-piainan'ny isam-batan'olona, mivoatra ny tokantrano, mivoatra ny fiarahamonina ary mivoatra miaraka amin'izany ihany koa ny firenena iray manontolo. Ampahany amin'ny zava-misy mahakasika ny fizahantany ao Sainte Marie no entina taminao tao anatin'ny fandaharana tamin'ity androany ity. Mbola maro ny ezaka mila tratrarana raha ny fizahantany ao Sainte Marie no resahana. Azo atao tsara nefa ny manatanteraka izany tsikelikely raha misy ny finiavana sy ny fiara-miasa ary ny fahavononana anova ny rafitra sy ireo fitsipika ifampivezana. Vahana ny olona amin'ny tsy fampiny fododrafitrasa, ny fampiofanana ireo mpisehatra isan-tsokajana, ny lafin'ny fitaterana izay isany mampiembotra ireo mpizahantany tonga ny atoerana amin'izany. Manana toerana maro io azo tsidina i Sainte Marie, ao ireo valan-javaboary sy ireo fomba mampanao ary ny kolotsaina mampiavaka azy, indrindra ihany koa ny tantarany. Tsy ampy nefa ny fampahafantarana izany, antenaina fa nitondra fanampahalalana momba ny fizahantany ao amin'ny nosy Sainte Marie anao ny fandaharana tamin'ity androany ity. Ankasitrahako ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Azonao atao tsara mamerina mijery ny fandaharana alalino ao amin'ny tv.cool.mg na maneho ny hevitrao ao amin'ny page Facebook ny Cool TV. Veloma tompoko.